Tsy nianatra momba ny vy fa efa ato anatiko mihitsy ny le vy satria zany taizan'ny dadabe anay mpanao vy voalohany teto Madagasikara. Fa ny fianarana nataoko dia gestion, diplômé amin'ny gestion aho efa tamin'ny 32 ans passé aho nivoaka tamin'ny université tany Tamatave cure amin'ny barika dimy. Manao chauffe-eau à bois zay aho pour usage domestique, ohatran'ny hoe chauffe-eau solaire, chauffe-eau solaire, chauffe-eau électrique, chauffe-eau à gaz fa ny anay chauffe-eau à bois, chauffe piscine à bois, chaudière à vapeur, karazana lafaoro isan-karazany, lafaoro à bois na au charbon dia portatif daholidoly. Marihako fa tsika tsika ihany namorona azy fa tsy nalaina tahaka na taiza taiza le izy, zay mikasikasika an'le izy. Fay antsika kely fotsiny eto Madagasikara ohatra hoe le tsisy le thermomètre. Dia faharoa le loko, le lokon'io zavatra ampiasaiko rehetra io zany mila peinture haute température, zay le qualité. Tsisy atao hoe banque d'investissement eto amintsika. Ohariko amin'ny prix an'le zavatra vita vazaha zao le zavatra amboarintsika io, eo amin'ny un quart ny prix an'ny vita vazaha ny vidin'ireo zavatra ataontsika ireo. Mahavelona izy fa tsy mampanan-karena. Zay. E manentana antsika gasy mba hividy ny zavatra vita gasy fa zany ihany no tokony hampandroso antsika eto Madagasikara fa raha ankoatr'izay dia tsy hety handroso mihitsy tsika raha hividy zavatra vazaha foana.